Ya, iray minitra kely fotsiny aho mba hiresaka an'le hoe teny malagasy sy ny teny frantsay sy ny teny vahiny izay ao anatin'ny fanadihad- famakafakan-kevitra nisy fotoana ohatran'ny somary naheno an'izy iny de hoy za hoe ie tsara satria niova zany le izy, misy zavatra miova. Fa raha ohatra ka tena hanao an'izay an, tsotra be koa ny zavatra azo atao ary tonga de azo atao rahampitso le izy Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana, zany hoe Raha teny gasy ny atao dia soraty avokoa aloha ny dictionnaire 18 ary mora be manao an'izany, afaka atao participative ilay izy, izany hoe atao amin'ny facebook amin'izao dia ny vocabulaire rehetra rehetra angonina satria eto izao na hiresaka eto ary dia be dia be ny tsipelina tsy ampy, ny voambolana tsy ampy akory, dia sahirana ianao miteny gasy, mety mety betsaka ny olona te hiteny gasy fa tsy ampy ny voambolana, dia raha za manokana dia zao. Amin'ity taona vaovao ity an, soratana ny dictionnaire zany an, de amin'ny faran'ny taona mamoaka dictionnaire 18, zany hoe misy an'ny dictionnaire retraretra eo amin'ny fiteny paritra rehetra zay manao traduction gasigasy na gasy vazaha tsy haiko zay anaovana anazy eo fa mora be satria manisy olona fotsiny ianao ao amin'ny akademia efa misy eo an de renforcer-na kely ny ao amin'ny akademia malagasy Manangona an'le voambolana de manao tri an'le izy de mi-valider fotsiny, fa ny olona de manana voambolana marobe ny aty amin'ny réseau, réseaux sociaux ka so- raiso valo de vita zany, tsy mila vola be hoe ah k'aiza ny ahita vola, raiso valo zany de vita satria ny olona mi-participe de enao manangona fotsiny ordinateur efatra na dimy ny vita de tonga de soratana de avoaka ny version voalohany amin'ny taona faran'ny taona 2026 de rehefa avy eo ianao an, iny hatsaraina isan-taona, zany hoe isan'andro ianao zany mi-tra- misy olona zany efa olona fixe fa isan-taona tsy maintsy misy version mivoaka, de zay no mahatsara an'le izy hoe tokony tokony tonga de atomboka fa tsy hiandry hoe Rahoviana vao hanao an'izany fa tonga de alefaso fa misy olona vetivety de vita tsisy tsisy tsy lavitra akory zany fa ray sy valo de vita ka. Zay fa mitady ho fotsy ny rorako.